Toy izao indray ny havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Tanteraho izay voady nambaranao. Ny voady nolazainao teo anatrehan'ny Tompo dia mila tanterahana, araka ny voasoratra ao amin'ny Nomery toko faha-30 andininy fahatelo, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Raha misy lehilahy mivoady amin'i Jehovah, na mianiana hamehy ny fanahiny hifady, dia tsy hitsoa-tena izy, araka izay rehetra naloaky ny vavany no ataony. Vita izany, satria ny fanahiny izay ao aminao, araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha-23 andininy fahatelo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Mamelombelona ny fanahiko Izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany Izy, no hiteny sy hanatanteraka, araka ny voasoratra ao amin'ny Filipiana toko faharoa andininy faha-13, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana hanatanteraka ny sitrapony. Sahia ary mijoro hatramin'ny farany e! Vavaka isika. Ray ô, ampio aho hanatanteraka ny voady izay efa nekeko teo anatrehanao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!